Izy miala an-tragnonany agny efa mandiniky jery ratsy, andeha hitsikilo raha, andeha critiquer raha, andeha vérifier raha, jerinany montraka. Alors que anao mampidriky izy an-tragno, jerinao madio zegny, fônao diovinao, anao mampidriky izy an-tragno, tsisy nino tsisy nino, fônao madio. Mbala tsara antsika jiaby, za io tsy koragna ela fa juste raha hely fô andeha ambarako eto. En fait, mikasiky savoir vivre, mikasiky savoir vivre. Maro olo tsy mahalala fomba, tsy mahay mihegny. Maro olo za tsy mahalala fomba, tsy mahay mihegny. Ino raha tiako ambara zegny? Misy olo ampidirinao agnatin'ny tragnonao, ataonao vahiny agnatin'ny tragnonao. Asa zia asa juste invité mihinagna fô bakô samy barake. Asa zegny invitenao, ah avia mba mihinagna, asa na fetin'ny anniversaire ataoko exemple zegny, na asa hoe olo navy an-tragnonao zay nampidirinao an-tragno magnano weekend, asa olo navy an-tragnonao hoe asa juste magnano vacance, na hoe olo navy an-tragnonao, ah par exemple ataoko exemple, ah Shani, anao mipetraka Paris, ke zay io misy dianay Paris ke zay zegny tsô mba afaka mba mandry aminao une nuit fo zay ôhatra zay exemple ataoko zay. Antena ino ny fatokisan-tena olo zay mandeha mampidriky olo an-tragno. Azonareo zegny? Anao zay mampidriky olo an-tragno. Nony matoa anao mampidriky olo an-tragno dikan'izegny amezanao fatokisagna olo igny zegny. Amezanao fatokisagna izy. Hô ndraiky tsy manjary jerijery famontrika sandra io. Misy olo izy mandeha an-tragnonao, alohany izy hiala an-tragnonany agny ifandiniky raha andeha ataony aminao. Agnatin'ny jerinany lomorogno fa andeha hicritique agnatin'ny jeriny ino akory an-tragnon'i Shani ataontsika exemple zegny. Fa za zay je parle pas de mon cas, tsy cas-nakahy tiako volagnina eto fa za mivolagna raha ankapobeny. Izy miala an-tragnonany agny efa mandiniky jery ratsy, andeha hitsikilo raha, andeha critiquer raha, andeha vérifier raha, jerinany montraka. Alors que anao mampidriky izy an-tragno, jerinao madio zegny, fônao diovinao, anao mampidriky izy an-tragno, tsisy nino tsisy nino, fônao madio. Misy olo ndraiky tsy fanjarian-jery ozy aminareo izy miala an-tragnonany efa mandiniky raha andeha ataony. Na izy baka izy avy an-tragnonao, na izy mbala an-tragnonao fo izy fa mandefa message amin'olo, ma raha ato e, ataoko exemple jiaby zegny, raha ato e, raha e, ko an-tragnonany ato tsisy raha pare e, ny karaha zegny. Ifa andeha tsikilo anao diany izy baka agnatin'ny tragnonany agny. Misy olo, izy asa ôhatra ataontsika hoe tsy fampian'ny moyen, asa zay à Paris eto baka ça coûte cher hôtel raha jiaby. Izy aminjay zegny kamo izy andeha louer hôtel na asa ho izy vola lany vola igny izy préfère en fait izy préfère magnano économie. Magnano économie izy mandeha mandry an-tragnonao. Anao injay manana confiance aminany mampandry izy an-tragnonao. Izy miala an-tragnonao ôhatra mankany anareo fivadianao, ôhatra zay par exemple zay za zay misy vady, zay mankany asa miady. Izy miala an-tragnonay ao fo izy fa miparitaka agny. Ma rô ty hato mba anao somasoma hady tsy somasoma ankany zegny hoe karaha zegny. Ke raha tiako ambara. Anao koa fa nampidirin'olo an-tragno, eritrereto agnatin'ny jerinao fa anao natokisan'olo io, anao natoa anao nampidiriny an-tragno. Azonareo zegny? Ke jery montraka io ivoa mianara savoir vivre. Mohamad Mohamad, bonsoir. Mianara toetry, mianara fahalalam-pomba, politesse. Mihady rô fivadiany, tsy anjaranao ataova miragila masonao sofinao maregniny. Ifamono faty rô, anao mety mi-intervenir, anao mety hoe anareo ty makara, anao mety magnanatra fa raha hitan'ny masonao eo ataova miragila anao tsisy raha tokony tantarainao ambadiky agny. Raha regny sofinao hô, anao tsisy raha tokony anao ataova karaha ino comment dire sourde, ataova karaha maregniny anao tsisy raha tokony miparitaka ambadiky agny. Raha hitan'ny masonao maloto tragnon'i Shani ataoko exemple e, raha zegny za tsy mon cas fa je parle en général, olo lomorigny saigny, olo montraka saigny andeha ampidirina agnatin'ny tragno, izy miala an-tragnonao io raha jiaby agnatin'ny tragno de A à Z jusqu'à culotte couleur'ny culottenao mbala avy ambadika fo. Zay raha tiako volagny ke lera hitanao hô agnanaova sarigila anao fa matoa olo nampidriky anao an-tragno dikan'izay anao nanagnany confiance. Izy koa anao hay nandeha hamono izy, izy tsy nampidriky anao an-tragno. Zegny matetiky hoe mianara savoir vivre, tsy olo araiky, tsy olo aroe, tsy olo telo managna jery montraka karaha zegny. Anao mampidriky izy na izy miala baka agnatin'ny tragnonany any fô ifa vognona andeha vérifier raha agnatin'ny tragnonao. Ifa vognona andeha tsikilo raha agnatin'ny tragnonao. Ifa vognona andeha tsikilo fiaignananao. Ke le jery montraka savoir vivre ianara, jery montraka iala. Apitraha agnatin'ny lavaka tragnonao any jery montraka anao izy koa anao fa ataon'olo vahiny an-tragno zegny. Na invitation hely na asa anniversaire na juste un déjeuner fihinanana mantragna, na zy week-end andeha ataonao amin'olo igny, na zy vacances na n'ino na quoi que ce soit. Vavanao sompira, marigny mila maregny ny sofinao, anao koa vahiny an-tragnon'olo zay mitandrema. Olo, izy mbala agnatin'ny lavaka tragnonao mipodiko ndraiky, mbala agnatin'ny lavaka tragnonao ao fo izy mbala tsy endriky mody izy, izy mbala aminao ao fo ifa misy olo fandefasany message raha ato e ma geste mare ambarako raha zegny hoe ma koa kabakanay ato ohatra ma frigidaire nany vide vide ma congélateur tsisy raha. Azonareo tiako volagny kitsikotsiko montraka ty vava sompira koa fa nandeha vakansy an-tragnon'olo na nandeha nandry an-tragnon'olo na sinon koa meloko zay mangala hôtely. Zegny raha volaniko jery montraka, maro olo magnano jery montraka karaha zegny ravako aby. Savoir vivre ianara. Mivoleza anao koa fa nampidirin'olo an-tragno ma mianara toetry manjary. Mianara toetry manjary, na tsara raha an-tragnon'olo ao na tsy tsara, na mihady rô fivadiana na tsy mihady, na nihinagna vary maika anareo tao, na vidy frigo nany na congélateur nany, vavanao sompira. Matoa anao navy an-tragnonany nampidirinao dikan'izegny anao tsy nieritreretiny fa andeha hamono izy, andeha hitsikilo izy, andeha hitsiko izy, andeha hivadiky aminany. Aminakahy fa hitako fa ino trahison. Na anao mbala an-tragnonany anao fa mandefa message ambady fa trahison araiky zegny. Anao nampidirina ah drako e merci drako nandre e zegny hoe anao igny eo tokitokika anareo igny mifampihôroko anao miala eo. Anao baka eo anjay hagny raha jiaby an-tragnon'olo eo miombihomby mandeha ambadika any dikan'izay aminakahy fa trahison. Tsy midika ke anao mitomboko mesy olo fo ino igny fa atao fa mamono namagna zay aminakahy zay fitaka, fitaka tsy tsara, jery montraka. Maro olo magnano zegny, izy midriky an-tragnon'olo igny raha jiaby atsikolo, izy mitsikilo raha de A à Z jusqu'à loadoakany on va dire ribanareo mbala hitany fo mbala avy ambadika ao, jusqu'à asa hoe ribanareo zao ty asa koakoaka peinture fa navy amin'olo agny jiaby igny. Jery montraka. Allez, bonne nuit jiaby e, bisous bisous fa mbala hiasa mare. Zegny fa fa ela ty anaovako pub ty fa sy tiako ataoko pub lava loatra. Ça fait za aleo fo za vidéo igny za manjozaka tsara be kiny. Ciao mes amis, bisous.